Ny anaramaso ny fifidianana mialoha mandritra ary ao arinan'ny vanim-potoanan'ny latsabato ary ihany koa ny ampiakatra ny fandraisana anjaran'ny vehivavy sy ny tanora amin'ny fifidianana, io no isan'ny tanjona apetraky ny safidy. Noho izany dia efa mametraka ny andraikitra sy ny lamina rehetra ho amin'izany ny fiarahamonim-pirenena anatin'ny roy mba hahafahana manatanteraka ny tanjona izay ho kendrena izy ireo. Panaramaso ny fifidianana hatrany amin'ny 50 sy 50 no ahetsiky ny ifitoerana safidy nasampana anaramaso ny fifidianana ivin'ny demokrasia ifarombonana izay iombonana ireo fiarahamonim-pirenena ao anatin'ny roy amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho tanterana ny 7 novambra ho avy izao. Avy amin'ny fiarahamonim-pirenena sy olom-pirenena milatsaka an-tsitrapo izy ireo ary iparitaka amin'ny birao fandatsahambato 5 sy 7 sy 5 amin'ny distrika 4 sy 50 ao anatin'ny faritra Amoronomany, Analamanga, Atsinanana, Boeny, Sava, Atsimandrefana ary Androy. Izy ity dia teraka tao anatin'ilay hoe tetika asa fanoa na ilay fifidianana andraisan'ny olom-pirenena andraikitra. Io tetika asa fanoa io dia ilay intansionete hoe miasa ao amin'ny faritra anakifito. Dia ireo bureau de vote ireo zany dia ao anatin'ireo faritra anakifito izay iasan'ny tetika asa fanoa. Raha hitantsika ireo faritra ireo dia mitsinjara avy, misy any amin'ny varatra takiny hoe faritra Sava, misy any Andrefana, ny faritra Boeny, ny Atsinanana, faritra Atsinanana, ny eto Analamanga, ny any Atsimo, faritra Atsimo, Andrefana sy Androy. Eo ihany koa ny hoe ireo faritra ireo dia manana tahana fandraisana anjara amin'ny fifidianana zany ambony indrindra. Dia misy ihany koa nefa ireo faritra ireo any amin'ilay toerana lavitra indrindra, aletsontsika hoe zone reculé. Dia izany rehetrarehetra zany zany ny kritera anisan'ny safidiana tao anatin'ny reto faritra iasan'ny tetika asa fanoa reto. Dia ao anatin'izay faritra iasan'ny tetika asa fanoa izay ihany zany ny faritra iasan'le sampanana ranomaso ny fifidianana. Manaramaso ny zava-misy mialoha mandritry ary aorian'ny latsabato ny mpanaramaso ny fifidianana avy amin'ny ivitoerana safidy. Ankoatra izay, amin'ny maha fiarahamonim-pirenena azy ny ivitoerana safidy dia anaramaso akaiky ihany koa ny fanatanterahany ny kandida lany ny fampanantenana nataony nandritry ny fampielezan-kevitra. Ny safidy no manaramaso fa rehefa avy eo zany izay fikambanana anatin'ny firaisamonim-pirenena voakasika amin'ilay fampanantenana ireo zany no mandraindray avy eo ny manao ny antso fanairana, manao ny adisisika rehetrarehetra sy amin'ny ambaratonga rehetrarehetra zany. Ohatra raisina akaiky hoe raha resaka fahaiza-mitantana ohatra na fahaiza-mitondra dia efa ireo fikambanana mpiandraikitra an'izany izay efa nanao ny asany hatramin'izao zany no mandray an'le vokatry ny fanaraha-maso dia manao an'izay zavatra tokony ho atao zany. Ao anatin'ny tetika asa fanony ivitoerana safidy ary tombanana eo amin'ny 5,700 € ny totalin'ny tetibola ampiasaina amin'ny fampandehanana ny tetika asa, ny fampiofanana ary ny fandraisana anjara amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana sy ny fanentanana ny olom-pirenena momba ny fifidianana. Kendrena manokana ao anatin'izany ny ampiakarana ny fandraisana anjara ny vehivavy sy ny tanora amin'ny fifidianana.